Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandolitra ny arabantsika any an-tokantrano manaraka ny logity amin'ny ity takariva ny talata 20 aprily 2024 sainam-panajana naraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany indroary ny actu. Marary telo hafa indray no nahita fahasitranana raha ny antotanisany aingavy any amin'ny toeram-pibaikoana eny Ivato na ny CCO raha ny tatitra voarehatra amin'ny androany ray tolakandro teo dia tsy nisy ny tranga vaovao. Ankilan'izay kosa dia any Fianarantsoa ny filohan'ny Repoblika misantatra ny fizarana maimaimpoana ilay Covid organique ho an'ireo mpianatra analafanatinana. Tsy nisy ny tranga vaovao na atiliana ny tsimikaretina Covid-19 mijanona ho 2020 araka izany ireo voaporofo mitondra ity tsimikaretina ity eto Madagasikara raha ny tatitra hatramin'ny atoandro teo. Ankilan'izay dia tsy mijatry ny miakatra ny antotanisa mamaritra ireo nahita fahasitranana ny ampitelo izany androany ka manome ny isa 470. 770 ireo manaraka fitsaboana ary tsy misy atahorana avokoa ny toe-pahasalaman'izy ireo raha ny fanazavan'ny profesora Volontina Antamary Daniel. Isan'ny nahitana vokatra tsara teo amin'ny toe-pahasalaman'ireo marary ny coronavirus ny nanomboana nanomezana azy ireo ny tambavy vita avy amin'ny Artemisia. Anokaram-pitsy kosa ny fivarotana izany eny amin'ireo toeram-pivarotam-panafody amin'ny vidiny araka ny karazany avy. Raha ny fanamariana nataon'ny filoham-pirenena omaly dia omena manontolo ny IMRA ho fanohanana ny fikarohana ataon'izy ireo ny vola azo avy amin'ireo Covid organiques. Vokatra izay efa be mpitady any ivelany sahady ihany koa ho iadran'ny filoha Andry Rajoelina omaly. Fa miteraka ady-hevitra tsotra na siantifika ny fampiasana ilay Covid organique ho fanefitra sy ho fisorohana ny valanaretina coronavirus. Nanao fanambarana ny Académie nationale ny médecine eto Madagasikara fa tsy voaporofo ara-siantifika ny fanafody nefa omena olona. Noho izany dia manaitra ireo mpanapa-kevitra isan'ambaratongan'izy ireo mba handray ny andraikiny. Efatra nafantarana ny fisian'ny coronavirus teto Madagasikara no nahitana fanorohotra tany amin'ny raokandro avokoa ny ankamaroan'ireo malagasy. Nambara tamin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy teo ny fampiasana ny Covid organiques, raokandro misy Artemisia sy zavamaniry hafa. Mizara nefa ny hevitra ka namoaka fanambarana ny Académie nationale de médecine na ny ANAMEM izay ivondrona ny mpampianatra misahana ny fahasalamana sy ny fikirakirana fanafody eny amin'ny anjerimantolo, misy mpikaroka, filohan'ny olasitry mitsabo, farmasia, ny société savante amin'ny fikasana ny hizarana fanafody tambavy. Ambaran'izy ireo fa io fanafody io dia tsy voafaritra mazava ny porofo saintifika nefa omena olona indrindra fa ny zaza. Mizara araka izany ny hevitra eo amin'ny mponina. Mino fa mahasoa antsika malagasy matoa vita ary fanomezan'Andriamanitra ao antsika iny e. Matoa iny mivoaka nge dia hoe zavatra azo ampiasaina e. Dokotera efa sahirana mitady anazy dia izy hoe tsy manoro voany izy fa mihaiko ny zanako aloha raha amiko manokana. Fa ilay izy zany ohatrany hoe voaingana loatra nahitantsika anazy dia tonga dia ampiarina ilay izy ohatrany mbola manana souci aloha zany za e. Koa sao dia hoe zavatra mety hoe tsy asitran'olona no andramana. Za mpihinana tambavy tsy mampaninana fa misy mihinana tambavy betsaka ny olona hitako mihinana tambavy tonga dia mivotivoty kely. Le fahazakana zany koa zany tsy fantatra hoe lizy nge tokony le dokotera mihitsy manazava azy le ino ty le professeur e. Fa lizy le mpanao politika manazava azy dia ohatrany tsy maharesy lahatra. Nampatsiahy ny filoha Rajoelina omaly fa efa nasitrana olona miisa roa ny fampiasana ny Covid organiques. Tsy voafatra kosa raha nampiarahana fanafody hafa ny tambavy sa nampiasaina mitokana entina ny tsaboana ireo marary. Ny joro vavolombelona raha teo ny tena ny raha nilaza fa isan'ireo narary mafy sitran'ny Covid organiques ny nentoany. Araka ny lalàna manan-kery dia ny mpiasa ny fahasalamana ary ny tobim-pahasalamana ihany no mizara fanafody ho iatrany nefa ny fanambaran'ny ANAMEM. Tondra fanazavana ihany koa ny sojabe ny faculté de médecine automasina ny professeur Alandson Stéphane fa olona mitondra ny tsimikaretina tsy marary no mena tambavy, izany hoe tsy misy sanjondomondoza ireo olona ireo ka afaka atao tsara ny manao fikarohana ampiraminana.
vokatra tsara no tsy maintsy azo rehefa olona tsy mampiseho soritra aretina no omena tambavy satria tsy misy eo intsony ireo aretina. Androany dia tao fianarantsoa no nanomboana ny fizarana ny CVO na ny Covid Organics ka ny mpianatra tao amin'ny CEG Indanda no nisotro tambavy voalohany. Tsy nanatrika ny hetsika fizarana na fampahafantarana ny fomba ofisialy ny OMS izay efa niaiky fa afaka mampitsahatra soritra aretina zava-maniry sasany. Tsy mbola misy porofo ahafahana milaza fa misoroka sy manasitrana aretina ireo zava-maniry ireo. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany dia niena ny tany ireo marary sy maty manirana ny Eropa tranga izay miteraka tsirom-panantenana manoloana ny fianaky ny valanaretina coronavirus efa samy nandray fepetra avokoa ireo firenena rehetra maneran-tany. La pandémie de Covid-19. Nihena ny fianaky ny coronavirus ao Europe, 700 ireo namuniainy ao Espagne, izay ahitana soritra fa mihena ny tahan'ireo maty. Any Italia nihena ny isan'ireo marary hatramin'ny nanomboan'ny krizy, na dia nitombo 450 azy ireo pozitif fa nialina teo. Any Frantsa indray izay firenena fa efatra isan'ireo tena voa dia mihoatra ny 2 alina ireo namuniainy, saingy nihena kosa ny isan'ireo marary mafy izay voatery mila fanaraha-maso akaiky. Ny taremarika no azo hitarafana tsirom-panantenana saingy mavesatra amin'ny maha-olona ny zava-mitranga, indrindra fa ho an'ireo namofianakaviana, mbola miantso ho an'ny fitandremana hatrany aloha ny OMS. Raha te hamongotra ny valanaretina dia tsy maintsy manao ezaka ny tsirairay na ny olom-pirenena na ny gouvernemanta mba hifehezana sy handresena ity virus mahafaty ity, hoy Tedros Ghebreyesus, tare generaly ny OMS. Tanjona ny hitazona hatrany ireo fihetsika fisorohana tahaka ny fibohana, saingy misy ireo firenena Europeana tahaka ny Allemagne no mivoaka tsikelikely amin'izay fibohana izay. Efa miverina misokatra ireo tsena kely ao Cologne ohatra, ary miverina miandalana ny fiainana andavanandro ao Norvège sy any Danemark. Tsy maintsy miverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro tokoa, saingy mbola maro ireo firenena no tsy mbola say loatra hisorohana ny fianaka ny valanaretina indray. Tsy afabela ny sehatra tsy miankina manoloana ny fianaky ny coronavirus, kompani mpitanterana roa dia ny South African Airways sy ny Virgin Australia no voatery nanakatom-baravarana amin'izao fotoana izao. Hoarantsika ny sary miresaka ny mikasika izay. Tsy afaky nianohy ny sidina tanterahany intsony ny kompani South African Airways tsy hanampy araboly intsony ny fanjakana afrikanina tatsimo. Efa ho 4 taona izao no nisian'ny kompani, ary tamin'ny taona 2024 no efa nanomboka tsy nampidi-bory intsony ny orinasa, saingy vao maika nanampitrotraka ny fatiantoka noho ny tsy fahaizana mitantana ny coronavirus. Najanona avokoa ny mpiasa rehetra honerana karama iray volana isaky ny taona niasany izy ireo. Nakatoy ity fanapa-kevitra ity ny parlemanta afrikanina tatsimo ho tafiditra isan'ireo firenena tsy manana kompani nasionaly intsony i Afrika atsimo. Esankilan'izay namoaka fanambarana ihany koa ny kompani mpitaterana Virgin Australia any Australie izay tsy afabela noho ny fianaky ny valanaretina coronavirus. Hotazomina ihany ny sidina, saingy efa ireo mpitantana hanatanteraka famerenam-bola no hisahana ny kompani. Mahery ny 10 miliara dolara australiana, izany hoe 3 miliara euro eo ny trosan'ny Virgin Australia, ary mbola nikasa ny hindram-bola tamin'ny gouvernemanta australiana saingy tsy afaka namoaka vola ny fanjakana. Voatery nalefa chômage teknika ny 7 tamin'ireo mpiasa iray alina. Sehatrasy tena voakasiky ny fatiantoka ny sehatry ny fitaterana anabakabaka sy ny fizahantany amin'ny ankapobeny. Samy miandry fandram-pakevitra sy fandraisana andraikitra avy amin'ny fitondram-panjakana tsirairay avy ireo kompani sy orinasa ireo.
Tsy tana kosa ny fidinany vidin-tsolika manerana izao tontolo izao ao États-Unis ohatra, efa tafidina latsaky ny $10 ny iray barilany pétrole, fidinana goavana indrindra hita tao anatin'ny 20 taona izao araky ny fanazavana. Nambaran'ireo tompon'andraikitra fa efa ho feno ny toerana fitehirizan-tsolika manerana ireo firenena mpamokatra noho ny fihibohana. Ho arantsika ny sary fanazavana. Nanapa-kevitra ny ampienan'ny famokarana solika hatramin'ny 7.7 barily isan'andro ireo firenena mivoatra ao anatin'ny OPEP, ireo firenena mpamokatra solika eran-tany. Ny volana May sy ny Jiona no hiatra izany. Izany no natao dia mba hanarenana ny faty antoka izay ateraky ny fihibohana sy ny hevitra tsy mitovy eo amin'ireo samy mpamokatra solika. Ny tsy fahaizana mifanaraka teo amin'ny OPEP no nitarika izao fidinana ny vidin-tsolika izao. Toy ihany koa anefa ny tsy fanafaran'ireo firenena mivelona amin'ny fampiasana solika sy ny fizahantany intsony. Miba ambany $8 ny vidin-tsolika raha ao New York, raha toa ka mbola mahery ny $10 ny iray baril nanomboka ny fiandohan'ny taona teo. Ahita fiainana tsy misy tahaka izany ny fanafarana solika manerana izao tontolo izao amin'ity taona ity, ireo manam-pahaizana mikasika izany. Manana vahiny manokana ny LEJT amin'ity androany ity Ira Johnson Hugues izay mpahay ary na ekonomista ho isika. Miarabanao tonga soa tompoko. Miarabanao dia miaraba ny mpijery ny tribune rehetra eto Madagasikara. Isan'ny fanontaniana voalohany apetraka tompoko hoe azo vinavinaina ve hoe ohatry ny ahoana ny faty antoka eo amin'ny arim-pirenena vokatry le krizy ara-pahasalamana noho ny fisian'ilay coronavirus. Zava-doza tokoa ilay izy satria rehefa nataony kanjy momba ny vola midikotona eto Antananarivo renivohitra dia eo amin'ny 3 ka hatramin'ny 5 lavitrisa ariary isan'andro no midikotona eto, ary tafiditra ao anatin'izay ny arena vokatra ny izay fiodikodinan'ny vola izay dia ny karama alohan'ny mpampiasa, ny hetra alohany sy ny cotisation sociale ho an'ireo le azo lazaina hoe sehatra ara-dalàna, ary ny vola izay kirakirain'ny informel dia mbola mantokoa ny atao hoe taxe sur la valeur ajoutée, izany hoe le vola apahana alohany amin'ny fividianany zavatra tsirairay. Dia hitanao amin'izany fa raha ohatra atao hoe 12 isan-jato le 5 lavitrisa isan'andro zany no tsy tafiditra ao anatin'ny volam-pirenena dia sahirana tokoa zany ny firenena amin'izay. Tsy azo ditsy hita ny fasahirana ny orinasa indrindrindra misehatra tsy miankina samy sahirana na ny mpampiasa na ny mpiasa. Inona no mety hoe vahaolana avy aminareo mpahay ary mba ahafahana miara sosialy le izy tsy vitany hoe firenena sosialy fa tena fanarenana tanteraka n'le ferikarena mihitsy zany. Zany hoe tsy maintsy misy zany politika ankapobeny izay ampiarina ahafahan'ny mpampiasa indray mamerina ny mpiasa ao aminy. Inona zany ny fomba hamerenana n'ireo mpiasa ireo ary fomba ahoana no ahafahana manao an'izay. Satria amin'izao fotoana izao zany araka le lazaiko teo aloha be dia be zany ny faty atoka izay ninjady tamin'ny orinasa tsirairay avy. Dia zao zany tsy maintsy harenina izay. Voalohany indrindra zany tsy maintsy manampy ny orinasa rehetrarehetra ny firenena malagasy. Teo ny nanampy an'le olona izay tsy nanan-kohanina sy sahirana ara-pivelomana, zao zany ny orinasa izay latsaka katerena indreny tsy maintsy vonjena. Dia misy fomba be dia be zany no mety hiatrehana an'izay hoe ahemotra ve le hetra aloha sa tsy tokony antoha hetra sa tokony ahaina le hetra aloha. Za zany anisan'le olona miteny hoe tokony tsy mantoha hetra mihitsy ny orinasa rehetra mandritra ny fotoana 2 taona na 3 taona mba hahafahan'le orinasa zany mamerina n'le mpiasa ao. Fa zay kosa aloha ny atao hoe fepetra zay tsy maintsy atrehan'ny firenena hoe tsy maintsy mamerina ny mpiasa ny rehetrarehetra le orinasa, zay vao mahazo an'izay izy. Mahatonga an'izay dia zao hoe na inona tadio tsara fa ny hetra ny akapobe ny hetra miditra ao amin'ny kitapom-bolam-pirenena dia avy amin'le atao hoe TVA, taxe sur la valeur ajoutée, zany hoe tatao ketra amin'ny arena vokatra. Dia noho izany zany
io no miditra amin'ny firenena foana io a satria ny olona mividy zavatra foana ny orinasa vidy zavatra foana ary amin'ny zavatra ohatran'izany zany a dia tokony iosiza zany no iveloman'ny toetim-bolam-pirenena mandritra ny fotoana zay roa na telo taona zay fa dia tsy maintsy velomina aloha ny orinasa ary ny orinasa tsisy afa-tsy ny orinasa ihany no mamokatra n'le arim-pirenena fa tsy misy hoe ny fanjakana no mahatonga n'le arim-pirenena iabo a fa ny entreprise ny orinasa ary ny olona tsirairay zay mamokatra no mahatonga n'le arim-pirenena iabo. Misy an'le drafim-panarenana ny arim-pirenena iny zay andrasana ihany koa ny valiten'ny fanjakana amin'ny 30 aprily mety raha fomba fijerinao azy tokony hanao ahoana mety izay endrika ny valiten'ny fanjakana izay. Le izy zany avery foana le tenenika teo hoe tena famelomana ny orinasa zay mety tena azo amorotevana zany hoe efa tena efa akaiky ny fahafatesana dia tsy maintsy tsaboana zany le orinasa ny fitsaboana voalohany indrindra dia mifanomezana azy ny fanafody dia ny fanomezana azy ny fanafody dia zao hoe na izy tsy mantoa na tsy mantoetra na ny fanjakana mihitsy miteny mantoetra ihany ianao fa zahay kosa mampindrana vola aminao a amin'ny tatao aotra isan-jato ohatra zany zay dia averina ao anatin'ny 5 taona le vola zay indramin'le orinasa zay amerina le fiarina amin'ny laoniny zany fa io zany ny famerenana le fiarina amin'ny laoniny ao anatin'ny 5 taona tsika voatafavoaka amin'io dia no zany zany tsy maintsy miomana amin'izay zany ny firenena hoe tena misy zavatra zay tsy maintsy atao ho an'ny orinasa ny fanomezana reny vola azy capitaux zany a ny ahoana moa zany ny filazana aminy hoe amenany zao ianao a fa tsy maintsy mampiditra piasa be deaibe satria ny averika indray hoe ny arena vokatra dia karaman'ny piasa ary ny etra alohan'ny orinasa sy ny olona zay mpanjifa dia eo zany tsy maintsy hoe le fantsofan'le olona zany tsy maintsy atao zay ampiabo azy araka zay azo atao mba ahafahana manarina le toe-karena amin'ny laoniny. Aiza hoe zany tokony anjara andraikitry ny kinapo indray eo amin'le fiainana sosialy ka ao anatin'le ary faobe ny cotisation sociale zay ny kinaposa no mandray azy dia le izy zany io misy safidy be dabe any amin'ny kinaposa ve no kitihana sa ny etra amin'ny akapobeny sa tena omena reny vola le toeram-piasana dia za zany ao anatin'ny eritreritro dia zao hoe ao anatin'ny herintaona aloha tokony sady tsy mantoetra no tsy mantohany le cotisation sociale no amena reny vola fa io tsy tafaverina mihitsy toe-karena io a mety hopotika tsika raha ohatra manao an'izay ary zay no isan'ny ataoko hoe zava-dehibe ny fanombohany le famahana tsy kelikely a le fahafahan'ny olona miverina amin'le fiarina zay ataony a fa ahafahan'ny orinasa mamerina amin'ny lohan'ny indray a ny asa zay ataony. Zay indrindra hoe efa manomboka miala tsikelikely amin'le fiboahana sika azo heverina hoe anome aina an'le arim-pirenena ve zay le izy aloha zany misy adihevitra ngeza be zany eto Madagasikara zao hoe misy an'le fanafody io ho atao le izy sa tsy atao dia za zany ao anatin'ny resaka ary mantsy a dia tafiditra amin'ny politika ny fanapahan-kevitra politika zay niraisy ny fanjakana zany dia hoe hiverina hiasa ary ampidirina an-tsekolina ankizy eo zany misy safidy anankiroa na hiandry an'le vaksiny afaka 4 taona vao hivoaka le vaksiny mety misy olona maty mandra-pahatonga an'izay na hoe ampidirina ny olona mety misy maty keo aorianan'izay fa zao le izy hoe iza amin'ireo le safidy anankiroa ireo zany no tsy maintsy raisina dia za zany anisan'ny hoe ao amin'le resaka fiarina tsy misy afa-tsy ny hoe na
na inona dia tsy maintsy velomina ny fiarikarena satria raha ohatra olona sady ho faty no fatinona dia zava-doza be ny fiatraikany satria ao anatin'le arim-pirenena ny olona no anisan'ny singa lehibe indrindra ka amiko zany dia ohatrany hoe tonga zany ny fotoana amelomana n'le fiariana fa raha ny tena marina tsisy mahafantatra ny ampitso raha ohatra hiandry an'le vaksiny anao tsy fantatrao zay zavatra hitranga raha anao an'le zavatra zay nampiarin'ny fanjakana anao tsy mbola fantatra koa zay izy fa reo zany misy safidy eo dia eo zany za zany no miteny hoe ny ekina n'le eritreritro dia zao misy manam-pahaizana zany no miteny hoe io fanafody io dia manampy atsika amin'ny hery fiarovana famoahana an'le hery fiarovana dia raha ohatra tena zay zany no iaingana le mamoaka an'le hery fiarovana le izy avelo ny olona andeha hiary amin'izay satria efa azo an'le hery fiarovana izy aloha izy hiary satria ny tanjaka dia anisan'ny zava-dehibe ao anatin'ny fiarikarena fa roa manarakaraka an'izany dia zao hoe aorinan'ny masonandro rapitso zany satria rapitso ny hoe manomboka hiverina hianatra ny mpianatra inona no mety ho zavatra hitranga satria le zavatra hitranga io zany tsisy averika indray hoe tsisy mahafantatra ny ampitso fa hiverina hiasa ny olona hiverina mokatra ny olona tsy isy tsony zany ny fanampiana zay omen'ny fanjakana ny olona fa anjaran'ny olona amin'izay zany no miary mba hahafahany mihinana dia eo zany tadidio tsara fa zay dia fa zava-dehibe hoe tsy misy tsony zany ary am'teti-bola ny volalany lanina amin'ny fanampinan'ny olona hisakafo fa zay hoe anjaran'ny olona amin'izay no mitady zavatra ingezabe zay satria ahafahana koa zay manampy ny orinasa hoe misy volany amin'ny fanjakana zay tsy lanina tsony am'le olona zay tsy mana-tsakafo fa ampidirina ny amin'ny orinasa indray ahafahana mamokatra zany zavatra zany mila jerena tolotolo zay zavatra hoe fijerika azy mety azo everina ihany koa ve hoe ho tombony ho an'ny arim-pireneny Madagasikara ny fisian'ny le raokandro malagasy samihafa entina misoroka an'le aretina le izy zany tadidio tsara fa manana ny atao hoe rafitra ny miraha dia le rafitra io zany mamokatra fanafody izy dia ao anatin'le famokarana fanafody mandohetra mandokarana dia zay foana le zany hoe misy arim-pirenena mivoaka zany avy amin'io fa roa manarakaraka an'izany eto Madagasikara ny amokarana azy eto Madagasikara izy mora le fanafody noho zany zany mahavelona olona betsaka zany hoe raha hoe tonga zany ny olona ka andeha hampiasa an'le roakandro amin'izay zay fahendren'ny razana io tsy misy an'izany le hoe protocole de recherche zany fa zao manana ny atao hoe dispositif cognitif collectif zany hoe zavatra ahafahan'ny olona tsirairay mivoaka ahafahan'ny fiarikarena mivoaka zay vokatry ny fahalalana avy any amin'ny razana avy any amin'ireo le mpikaroka satria le mpikaroka ireo zay mazava tsara ny lazainy hoe le zavatra zay traikefany avy any amin'le reo le an'ireo no navoaka no lasa sientifika dia za mahatoky an'ireo olona ireo ary izay zavatra io hoe tsy vitany hoe mamokatra ary ihany ireo fa tena miteraka zavatra ingezabe zay hoe tonga salama le olona ary ny fahasalaman'ny olona dia anisany ary ingezabe ary singana ary satria averika indray hoe raha vao tsy ny olona no mamokatra dia tsy misy arim-pirenena vanina dia eo zany no hitenenako hoe misy mantsy misy adihevitra be mantsy hoe zao na izao tsy mety io amiko ny zavatra ingezabe dia zao hoe misy fanapahan-kevitra décision politique zay ny raisina ny décision politique na hiandry vaksiny na andeha amin'izao ny anahy zany dia hoe andao hiroso rehefa zay ny fanapahan-kevitra dia ikeko zay satria le fototra zay nytenen'le scientifika no hitenenako azy dia hoe afaka manome hery ahafahana manao an'le hery fiarovana le izy ankoatran'izay
tsy mpitsabo tsy afaka hanao ninina fa za zany fitsaboana ny toekarena no resahako dia le fitsaboana ny toekarena zay misy fanapahan-kevitra avelo amin'izay le olona mokatra. Fanontaniako farany tompoko hoe mety ohatrany ahoana ny toekarena aorian'le krizy ara-pahasalamana vokatry le coronavirus io, inona ny lalana ahafahana manarina an'izay toekarena izay, inona ny sehatra tokony hanombohana azy? Voalohany indrindra aloha zany samy sahirana daholo zany zao ny firenena eto ambonin'ny tany. Tsy afaka mananteny tsika zany hoe hitombo ny fanampiana izay omeny olona satria samy sahirana daholo ny olona rehetra. Tsika zany tsy maintsy amin'ny fotoana sasasasany tsy maintsy mandeha rery, ary le fandehanana rery io tsy misy afa-tsy mifamelomana ny orinasa eto toerana, tsisy fanafodiny afa-tsy zay. Dia mifamelomana ny orinasa dia ny fiezahan'ny fanjakana miteny hoe andohary tsika mokatra amin'izay ahoana ny ahafahana mandrisika ny orinasa ampiasa vola sy akapiasa be deaibe satria izay foana le izy dia eo avokoa ny fanjakana anisan'ny zavatra teneniko foana hoe ny fanjakana dia tokony amorinasa koa ao anatin'ny azo lazaina hoe falatsahana katerena ohatran'izao ny orinasa manao ny fanjakana koa manorinasa be deaibe ny asa zay azo ataony ohatra hoe na ny fambolekazo ohatra ny fanaovana ny lalakely rehetrarehetra reny le lazaina hoe asa tanamary reny ke vola tsy dia manahoana loatra dia efa mahavita an'izay fanaovana tatatra mba hahafahana hoe tsisy tondradrano ntsony eto amin'ny tapotanana Antananarivo ohatra raha Analamanga fotsiny resahana fa naiza zany tokony mamorina asa koa ny fitondram-panjakana mba hahafahana koa miezaka mandeha any amin'izay rehetrarehetra zao hoe samy mandray anjara daholo ny sehatra tsy miankina ny olom-pirenena ary ny fanjakana. Ankatsitrana ny vahiny manokany logité tamin'ity androany ity, Andriamatoa Johnson Hugues izay mpahayary makasitraka anao tompoko. Ianareo no ankasitrahana sodra betsaka. Lafim-baovao hafa indray hidina hifotony hanao fanadihadiana ireo orinasa ny sedra olana vokatry ny fiatrehanany amiana ara-pahasalamana noho ny fisian'ny coronavirus ny ministeran'ny asa-panjakana izy ny fanohanana sy ny fijerena akaiky indrindra eo amin'ny lafin'ny ara-tsosialy ny ireo orinasa hoy ny avy eo anivon'ny CNAPS ny tahirim-pirenena momba ny fiaina ara-tsosialy ihany koa ankoatr'izay dia miditra amin'ny fampidirana ho mpikambany CNAPS ireo mpandrarahany fitanterana mba ahafahana manampy azy ireo. Totosa androany teny amin'ny CNAPS ampefilo ny sony fifanarahanm-piara-miasa tao amin'ny CNAPS ny UCTS ary ny Tech Company ny amin'ny ametrana GPS ireo fiara fitaterana mivoatra ao anatin'ny Union des coopératives des transports standardisés ary ny andraisan'ny CNAPS an-tanana ny fihina ara-tsosialy ireo mpamily sy mpanampy. Amin'izao fotoana izao zany amin'ny alalan'ity fanaovan-tsony fifanarahana ity rehefa miditra amin'ny CNAPS ireo chauffeur sy receveur ireo ary misy chauffeur tompo-piara amin'izy ireo dia dika vetrany zany fa isitraka ny fiaina ara-tsosialy avy amin'ny CNAPS koa ireo ka tena zava-dehibe amin'ny ministeran'ny fampananana asa sy ny fitsinjovana ara-tsosialy zay zavatra zay. Ny fitaterana eto amin'ny manodidina an'Antananarivo na ny suburbaine manomboana ity fiaina ara-tsosialy ho an'ny mpamily sy ny mpanampy azy ireo ity. Maro ny tombony ara-toekarena azo vokatry izay fiara-miasa izay nisitry ny fitaterana sy ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro. Tombony maro satria voalohany indrindra aloha dia ara-ekonomika satria rehefa mampiasa ny GPS izy dia azon'ny tompon'ny fiara arahana tsara ny fiarany ary fatany tsara hoe makaiza ny fiarany tsy afaka manao foana tsony zany ny chauffeur voalohany zay tsisy afaka angalatra tsony ny fiarany satria raha vao mihetsika dia tonga dia fantatra hoe iza nametsika an'ilay fiara ary iza nangalatra an'ilay fiara. Ao anatin'izany koa efa nisy ny fanarahana ihany koa zany amin'ireo assureur hoe rehefa mampiasa ny GPS ny tomobile dia mba mahazo réduction koa zany zareo ao amin'ny mahazo tolotra spécial zany amin'ireo assurance ireo noho ny fampiasany ny le GPS satria miena ny risque de vol an'ilay fiara. Ary ny tsikely ihany koa dia ny verin-dalana ihany koa dia tsy ho isy tsony satria ny GPS dia afaka anaraka an'ireo tomobile rehetra ireo. Manomboka izao araka izany dia manana fanantenana ny anteherana amin'ny fisotrondronono rahatra izay sy ny tsy hanaovana ankilabao ny vady aman-janak'izy ireo
ireo mpamily sy ny resevera satria isitraka ny tombontsoa ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny CNAPS. Izy ty moa zany efa zavatra fanirianay afatry ny ela mba hoe hiditra ao anatin'izany CNAPS zany izahay satria raha tonga ny andro fahalehibiazanay tsy haiko any ariana any dia mba manana fiahiny zay rehefa tonga tapitra zany tokony asanay dia moko hoe le fiahinanay ara-tsosialy araka ny tenenina teo hoe raha sanatria misy fahavoazana manjoanay ny andalana any misy CNAPS efa mikarakara ina moa izy karakara tomobile ambulance ohatra sanatria misy accident zany dia tonga zany zay dia mba tsy dia manana ay aby antsony zany zay amin'le zavatra mahazo. Manoloana ny Covid-19 dia efa nanao fanadihadiana amin'izao fotoana ihany koa ny ministeran'ny asa-panjakana eo anivon'ny orinasa tsy miankina aorian'ny fanadihadiana nataon'izy ireo dia isy ny tosika ara-tsosialy omeny CNAPS sy ny ministeran'ny asa-panjakana ho an'ireo mpiasa mpikambana ara-dalàna ao anatiny. Lafim-baovao hafa kosa indray nangataka ny anampiana isa ireo mpisolo vava 5 miaro any Arfinina Rahelosoa hatrany amboloany ny fianakaviany. Tsy nanaiky izay fanapa-kevitra izay kosa ny vondron'ny mpisolo vava azy izay tarihany Maître Olala ka niala tsy ho mpiaro ny tony ny famoahana ny gazety ny Valosoa. Mitatitra ny andindim-baovao mikasika izay Rodaino Menjanahary sy Stéphane Rakotomalala. Niala tsy ho mpisolo vava ny Arfinina Rahelosoa intsony ny Maître Willy Razafinjatovo na i Maître Olala araka ny fanazavana nentiny dia nangataka ny ampidirana mpisolo vava hafa ao anatin'ny vondrona mpiaro any Arfinina Rahelosoa ny fianakaviany. Tsy ampidirana loko politika ny fiarovana ataon'ireo mpisolo vava tarihany Maître Olala raha ny fanazavany antony nandraisan'izao fanapa-kevitra izao. Rehefa nanontany hevitry ny namako zany satria ohatrany sesisesy be loatra ilay avianareo dia ohatrany hoe forcena zany tsy maintsy instalenao anatin'ny procès io ny PIM zany avocat ny TIM dia nanapa-kevitra zany ny avocat ato amin'ity cabinet misy atsika aty izay efatra menada mianaka dia hoe alao zany miala tsy hiaro-tsona ny Arfinitsika satria manjary misy coloration politique ny cabinetsika. Zay zany natonga anay hoe tsy mety le izy fa lao aritsika miala dia amin'izareo fa hoe tsy ao-tsony zay. Dia fa nametraka zay zany any fitsarana amin'izao fotoana izao. Ny taratasy milaza hoe tsy zay tsy miaro-tsony Andriamatoa Arfinina. Nous sommes déconstitués, nous sommes déconstitués amin'ity raha ity ka tsy miaro-tsony zay. Telo herinandro izao no ny tanana amponja ny Arfinina Rahelosoa voatselakory no nampidirana ny fangatana fahafahana azy vonjimaika fanotelony ireo mpisolo vava. Indro miantoana no nandava ny fitsarana izay fangatana izay na dia efa nisy azy ireo porofo avy amin'ny mpitsabo manamarika ny tsy fahasalamany sy ny fihinanany fanafody isan'andro. Fanatsy ao anatin'ny fotoam-pivoriana ara-potoana araka ny voalazan'ny lalàna aza dia nanatanteraka fihaonana ny mpikambana gouvernemanta sy ireo boromaritry ny parlemanta rotonta no resana nandritra izay ny fitantanana ny firenena amin'ny ankapobeny indrindra no mikasika ny fanampiana azo avy amin'ny mpamatsy vola sy ny fomba hitsinjarana izany eto an-toerana. Tsy maintsy mandray lesona ny firenentsika mba tsy hitotongana ny arikare-pirenena ary indrindra mba tsy hitangana ny vidim-piainana. Nisongadina io nandritra ny fihaonana teo amin'ny gouvernemanta sy ny boromaritry ny antenimiran-doolona ary ny antenimiram-pirenena. Tombony ho antsika ny fahafahana mandrisy lahatra ny mpiara-miombonantoka hoy ny praiministra. Amin'ny firenena maro amin'izao fotoana izao efa tsy vola tsony ka raha mipasam-panjakana, efa tsy mandeha tsony ny raharaham-pirenena noho tsy fampiny vola zany eo am-pilatana ny eo amin'ny kitapon'ny fanjakana. Tsika mbola soran'ny tompo zany satria efa nandray fepetra atsika nanetsika ny nantoka atsika roa dia manampy atsika. Ny fantohan'ny diniky ny gouvernemanta sy ny parlemanta rotonta ny fomba ampiasana ny vola azon'i Madagasikara avy amin'ny mpiray ombonantoka na ny volany indramina tany ivelany. Ro vola rehetrarehetra izay voalazantsika roa dia ampiasaintsika anaovantsika appui budgétaire na indrindra koa anaovantsika koa ny appui à la balance de paiement. Anisan'ny fanapahan-kevitry ny finapanjakana dia ny fanekena ro orinasa tsy mandoa etra, tsy mandoa ny aba tokony alohan'ny fanjakana.
zany hoe ny fidiram-bolam-panjakana dia miena dia miena. Sika dia tsy maintsy mandray andraikitry foana ny amin'ny fandoavana ny karama mpiasa-panjakana, fampandehanana ny sekoly izay manomboka amin'ity herinandro ity, ny hôpitaly, ny zokiolona sy ny sisa zany hoe ny raharam-pirenena dia mitohy hatrany. Tokony hanomana vahaolana teny izao isika hitsinjovana ny fitohizan'ny fiainam-pirenena sy fehezana ny valanaretina coronavirus hoy hatrany lehibe ny governemanta. Taorian'ny famotorana kosa dia nivoaka ny valim-pitsarana ny ampangarina ireo voaroroy ho niraisy-kombakomba tamin'ny famoahana ny Raoula Arzaka Rabekoto izay niala teto Madagasikara ny volana febroary lasa teo. Fantatra tamin'izany fa afaka madiodio tsy misy arakaraka ny vinantolahany izay voaroroy ho nitondra azy nitsoaka niala ny Madagasikara. Afaka noho ny fisalasalana ihany koa ny tompon'ilay fiara nitondra ny tale jeneraly ny Knaps taloha raha tsy ahivina dia ny 12 marsa teo no niakatra fitsarana voalohany ireo efa mianaka voaroroy tamin'ity raharaha ity ary nahazo fahafahana vonjomaika izy ireo taorian'ny fitsarana izay naharitra ora maromaro. Mbola karohana kosa ny tale jeneraly ny Knaps teo aloha izay sady filohan'ny FMF taloha noho izay raharaha fanodikodiana-mbola na voaroroy azy izay. Lafiny tsy fandriam-pahalemana no tazomina vonjomaika any am-ponja ireo olon-dratsy izay voaroroy amin'ny resaka vakitrano sy ny alatromby any amin'ny commune Mercier Tosika sy ny faritry Tasiny. Fantatra fa efa nigadra tany amin'ny maison centrale Miarinarivo sy ny maison centrale any Arivonimamy ilay olon-dratsy ary miantso ny fitsarana andanin'izay mba hapiatra ny marina sy ny lalàna ny mponina any amin'ny commune Mercier Tosika ka tsy hahatonga ireo olon-dratsy ho afaka rehefa eny amin'ny fitsarana. Ny alarobia 10 aprily tao amin'ny toerana antsoina hoe Tsara Faritra, commune ambanivohitra Mercier Tosika no nahatratraran'ny zandary azy 10 lahy sokajiana ho jiolaraindany. Voaroroy ho atodomikotrika ny vakitrano, fanafiana amin'ny tampediana mahery vaika, alatromby, famonoan'olona izay nampikaikaika ny faritry Mercier Tosika sy ny distrikana Arivonimamy ary Tasiny. Tratra ny gendarmerie eto amin'ny brigade ny Mercier Tosika i Andriamatoa Rasolofo Andriamihaja izay fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Haja Basy na Haja Mainty. Ity dahalo orandainy ity zany no tena lohany amin'ireo dahalo izay efa niaraka taminy. Misy namany efa migadra amintsika miteny zao eo amin'ny 120 ao amin'ny maison centrale ny Arivonimamy. Zareo rehetra zany dia mitondra fitaovam-piadiana mahery vaika miaraka amin'ireo namandreo. Notazomina vonjomaika any am-ponja ireo olon-dratsy rehefa avy niatrika ny fampanoavana. Fantatra fa efa nisy ny sazy tany amin'ny maison centrale Miarinarivo sy Arivonimamy ireo olon-dratsy ireo. Nambarany ben'ny tanànan'ny Mercier Tosika fa ahina azo vahana ny toerana ny fitsaram-bahoaka satria indraindray mitady tsy hatoky fitsarana ny mponina. Nanonesaka amin'ny tany filaminana fa mba manainga ny anivon'ny rafitry ny fitsarana ny tena amin'ny maben'ny tanàna mba tsy hatonga ilay fitsaram-bahoaka satria voararan'ny lalàna manao fitsaram-bahoaka ary tsy azo atao manatanteraka an'izany ary miombon-kevitra ao anatin'izany mba rehefa misy olona tratra ohatran'ireny dia tena aloha mba atao izay tena hiaran'ny sazy mavesatra indrindra. Zaho maben'ny tanàna manokana tsy mampaninana mihitsy ny ampanaraka taratasy anazava ny rafitry ny fitsarana hoe toy izao mahakasika ny olona io toy izao no zava-doza efa vitany ary toy izao no fampiororona izay nataony tato anatin'ny faritra Mercier Tosika. Rehefa misy ny rafitra manaja tsara sy manavesatra tsara izay resaka sazy zay foana ho azy ny resaka fitsarana-bahoaka rehefa aveo rehefa tena manay miasany ny mpanao ratsy. Na izany aza na hitamboka ny fiara-miasan'ny zandarmaria sy ny tsara setrapo ka nahafahana ny sambotra ireo olon-dratsy. Mbola andalam-pikarohana ireo namany hafa ny manam-pahefana. Saingy tanana ny fokon'olona tsy salasala no meloharany vaovaon'ny zandarmaria ka hiantso ny 034 14 007 76.
Manahoana kosa ny fiatrehan'ireo toeram-pisakafoana ny fiverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro, ankoatra ny fanamafisana ny fitandrona ny fahadiovana dia nahenona ny olona raisina ho fanajana ilay elanelana iray metatra. Misy amin'ireo toeram-pisakafoana ihany koa no misafidy ny tsy sokatra saingy manome fahafampo ny mpanjifa amin'ny alalan'ny livraison. Miompana amin'izay indrindra ity fanajiadiana eo amin'ny rindran-tsary ny rivoninirina Tekaleo ity. Sakafo zakany fahefa-mividin'ny mpanjifa mandritra izao vanim-potoana ny amiana ara-pahasalamana izao. Izay no tanjona ho an'ity toeram-pisakafoana ity, hiatrehana ny fiverenana tsikelikely amin'ny asa andavanandro. Fepetra manokana noraisina noho izany ny fampidinana ny vidin'ny sakafo aroson'ny mpanjifa. Sarotra mitazona client amin'izao, presque mantsy ny olona zao mitondra sakafo avy any an-trano daholo amin'ilay situation ity. Rary zany hoe mbola andeha hividy sakafo zany. Nahena koa ny placen'ny olona. Raha nazaka ohatra zao zay dia hoe nazaka hatramin'ny 70% dia arak'ilay nilazaina moa hoe 50 minimum, nefa na izany raha ilay iray metatra koa mbola tsy maintsy elanelana. Dia nezahana nahena be mihitsy ny effectif à 30 ihany. Nanatombo kokoa ny sakafo aterina an-trano ho an'ity toerana raha efatra isan'andro taloha ny livraison, amin'izao mahatratra 10 mahery isan'andro izany. Atao anatin'ny iray volana nampiarana ny amiana ara-pahasalamana. Izay zao tsy en deux roues manao livraison fa amin'ny tomobile, izany hoe miakatra kokoa ny frais de livraison. Kidy livraison misy apport tsy maintsy hoentinao koa anatiny ny emballage sy ny rehetrarehetra, satria tsy azonao fonosina ohatran'izao fotsiny ny sakafon'olona dia amianao bêtement ohatran'izao fa misy contrepartie foana zany ny zavatra, dia zahana hoe tsy maty ny client, tsy maty koa izay. 5 minitra aorian'ny antso ataon'ny mpanjifa eo no tonga ny sakafo nafarany. Manatombo amin'ny mahazatra kosa ny saran'ilay livraison arakaraky ny alaviran'ny toerana ale. Izay ihany koa no mamarana ny fiarahantsika ato anatin'ny logité ankasitrana isika natokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany. Isorana ihany koa ny ekipa niarana molavola sy nanatontosan'ny fampahalalam-baovao. Manome fotoana antsika mba manaraka indray, mirary soa antsika rehetra. Telma, safidyko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo.